tsara ny tompo tena reko fa ovainy teniny zava-misy ahoana hoe ovainy teniny zava-misy tsy fantatry na vitako zao hatramin'ny farany ity teny fanambarana ity na tsy ho vitako zao fa iriko indrina raha mba tapotra zao mihitsy ty teny fanambarana ity inenelanelaneny tsy fantatry zavatra trangana tonga de isy vavaka na manoana fa tena reko hoe hanao zavatra eto Jesosy androany fa raha tsy vita zao de mitoy amin'ny heriny ny lohatenitsika androany de Abrahama zay fotsiny Abrahama 1 matoa misy ny 1 de mbola isy ny 2 sy ny 3 fa 1 aloha tsika zao Abrahama raha vao miresaka tsika Abrahama de miresaka grand tsika zay grand vereo ny grand raha vao miresaka grand tsika goavana zany lehibe de dikan'izany zavatra goavana ny resahana androany de goavana ihany koa ny tranga goavana ihany koa ny toyany goavana ihany koa ny hafarany amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta miresaka grand tsika androany Abraham le grand Abrahama ity fampianarana ity dia tsy hoe zavatra reko lotorina mpanompon'Andriamanitra na hitako tao anaty boky novakina fa tena fanambarana manitra be vao nomeny tompo anikeo maraina fa anikeo maraina nanomezan'Andriamanitra satria za tsy manoratra raha tsy efa misy teny hoe soraty ka vao tamin'ny maraina nanoratra n'izy ity herinandro no manomana toritenina fampianarana miaino avy amin'Andriamanitra ka tsy nahazo ny androany mihitsy raha tsy tamin'ny maraina teo nefa rehefa nomeny de nazava tamiko fa mangy anao Andriamanitra androany miala tsiny aminao raha olona tsy tia andeha lavitra ianao tonga eto fa te hiresaka aminao ihany tsy maintsy andeha lavitra ianao na tianao na tsy tianao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta halleluja satria Abrahama de olona vonona andeha lavitra zay tany diavy ny tongotra ao izy de omeko anao dikan'izany ny tongony de tongotr'olona andeha misy olona vonona andeha veto raha lasa nabavy malala misy olona vonona andeha veto azadiny fa ny Andriamanitra tsy te hitanao mijanona eo amin'ny toerana anankiray maharitra na de efa miavo aza ny toerana misy anao misy fotoan'Andriamanitra leo anio toerana misy anao na de avo azy fa tiany mbola hiakatra hatrany ianao zany ny Andriamanitra nisy fotoana nijanona teo amin'ny tendrombohitra anankiray nadritra ny fotoana lavalava ny zanak'Israely ao amin'ny Deutéronomia 1:6 de hozy izy hoe aoka izay no nijalona anareo teto amin'ity tendrombohitra ity na de efa tendrombohitra aza ny misy anareo leo no masoko mahita anareo mila teo ndray de mandehana tsy ambadikatsy mikara ao ananinao halleluja averina any amin'ny namanao grand resaka androany grand resaka androany raha tsy teo grand ianao hoe tsy tokony nanketo ianao androany fa ity resaka androany ity de resaka ho ana grand amen Abrahama 1 Genesis 23 sokavy eo amin'ny Genesis 23 ny baiboly miarabantsika eo amin'ny tambazotra serasera zay manaraka mivantana na tsy mivantana tsy ankolaka olo izy fa Andriamanitra mangy anao androany na mivantana na tsy mivantana no afahantsika mifankahita Andriamanitra mangy anao androany grand resaka androany grand hoan'izay mahita any keo any amin'ny YouTube adia miaraba azy any keo tsika amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta tsara Andriamanitra ireo fisainana fito tao amin'ny Abrahama azadino fa ny fiainana tsy vita ny vavaka fa ny fiainana raha vavaka ihany tsy ampy ampanresenao fa mila fisainana izany zany mahatonga ny olona izy be vavaka fa ny sainy tsy miasa ny sainy tsy de tena mivelatra tsy de tena misokatra fa misy fisainana fito miaraka tamin'ny Abrahama izay omeny tompo atsika eto androany Genesis 23:1 ny nahafatesan'ny Sara sy ny nandevenana azy ary ny andro iainan'ny Sara de 720 taona izany no taona ny ainan'ny Sara ary Sara de maty tao Kiriat Arba Hebron zany tany amin'ny tany Kanana
dia tonga Abrahama isaona ny Sara sy itomany azy. Ary Abrahama nitsangana ny ala avy teo anilany fatiny vadiny dia niteny to amin'ny taranak'entan-kanana hoe janontsika. Na tianao na tsy tianao eo amin'ny fiainanao tsy maintsy misy zavatra andona ny fonao ary anratra ny fonao. Tsy azonao ialana io fa io tsy maintsy misy amin'ny fiainan'ny razanak'olombelona. Eny amin'ny parcoursnao eny, eny amin'ny mpandehanana eny, eny amin'ny fiainanao eny, eny amin'ny andavanandronao eny, eny amin'ny tokantranonao eny, eny amin'ny fianakavianao eny, eny amin'ny toeram-piasana eny, ato am-piangonana amin'ny asa fanomponan'Andriamanitra, eny amin'ny fiarahamonina eny, any amin'ny asanao any, amin'ity zao tontolo izao ity. Tsy maintsy misy zavatra andona mafy ny fonao ary anratra mafy ny fonao. Io tsy mila atao amen fa tsy maintsy mitranga. Tsy maintsy misy zavatra andona mafy ny fonao, andratra mafy ny fonao, aketraka anao, ampitomany anao, ampareraka anao, amposento anao ary akivy anao. Tsy maintsy misy an'izany eny amin'ny fiainanao eny. Tsy anontany marina sadisy satria marina ilay izy. Zany no nitranga tamin'ny Abrahama. Raha misy fanambadiana tena anisan'ny natsiro indrindra tao anatin'ny Baiboly dia ny Abrahama sy Sara. Tao anatin'ny taona maro ny fanambadiana tsy nety nisy zanaka kanefa tsy nisaraka. Ka zany matsiro fanambadiana eo. Ary anisan'ny vehivavy ihany no tsy piny Baiboly manokana ihany koa fa tsara tarehy i Sara. Dinio tsara raha fotsy Sara efa mihoatra ny 70 taona mahery mbola misy mpanjaka mitsiriritra. Mpanjaka no nitsiriritra ny Sara, nidoboka ny foniny Abimeleka. Vao nahita ny Sara, doboka ny fony. Na dia efa lehibe azy izy, na dia efa antitra azy izy, mbola nampidoboka ny fony sasany ary tsy iza nidoboka, tsy iza nitaraiky fa inona io mpanjaka. Zany hoe vehivavy tsara tarehy ity Sara ity, ary vehivavy manaja vady. Baiboly dia milaza ny amin'ny bokin'ny Petera any satria natakatry Petera hoe i Sara ozy dia nanao any Abrahama hoe tomboky ny dikan'iny lehibeany. Lehibeany zany ny vadiny, fa tsy hoe vady fotsiny. Le tompoko teo ane tsy le hoe atsona reny dia eny tompoko. Miantso anao ny vadinao dia eny tompoko. Seria eny tompoko, tsy le tompoko iny tsy ratsy akory iny. Fa le dikany tompoko tamin'iny lehibeany, maître le. Halleluja! Maître ny vadiny, tompony ny vadiny, lehibeany ny vadiny, nanaja ny vadiny izy. Vehivavy tsy mankaleo ity Sara ity, vehivavy tsy vesatra ity Sara ity. Kanefa tonga ihany ny fotoana nandao any Abrahama i Sara. Lasa aloha Sara, lasa le mahafinaritra kely, lasa le tsara tarehy kely, lasa le mpanaja vady, lasa le vehivavy niara-niaritra tamin'ny tao anatin'ny taona maro. Lay niara-nitaiza nisaka teo aminy, izy telo mianaka kely, ny miaraka ao isan'andro, ny mpanompo ivelan'ny trano. Fa izy telo mianaka ny ao an-trano ao, fianakaviana ankonana tena mamy, fa nidirana ratra indray andro. Baiboly dia nilaza fa nitomany i Abrahama. Voadona mafy ny fony, nitomany Abrahama, nisaona i Abrahama, voadona mafy ny fony, ketraka izy. Simba ny sainy, zava-poana tamin'ireo arena nananan'ireo, satria tsy arena ambony ny Sara ireo arena nananan'ireo, fa i Sara no arena ny voalohany ankoatra n'Andriamanitra. Ketraka izy, voadona izy. Misy fotoana koriavana eo amin'ny fiainanao eo, misy zavatra tena mampaketraka anao, mamparatra mafy ny fonao, mahavoadona anao,
ka mahatonga anao a mipetraka tanteraka mihitsy ary misy sento. Tsy fantatra mety fahafatesana ohatran'io koa zany, mety namoy zanaka, mety namoy vady dia mbola mitondra ratra hatramin'ny androany ary mbola mitomany sy misaona hatramin'ny androany ary tsy mahita ny hoavinao tsony ianao fa lasanao foana ny hitanao. Satria ny olona anankiray a izay fatra-pijery ny lasany dia tsy afaka mijery ny hoaviny, satria ny masonao tsy afaka atao eo amin'ny andrina ny anankiray dia ao amin'ny atoka ny anankiray. Ny anankiray mijery ny hoavy dia ny anankiray mijery ny lasa. Raha fatra-pijery lasa ny olona anankiray, any amin'ny lasany foana ny masony, any amin'ny zavatra nitranga foana ny masony, tsy mahita ny hoaviny izy. Tsy fantatra ianao tonga eto androany, mety nanana tokantrano tsara ianao tany aloha tany, mety lasa rangaha, mety nandao ny tany, mety nandao ny trano, mety efa manetinety ny fiainanao tany aloha tany, fa tsy zany tsony ianao zao noho ny amin'ny zava-misy naratra ny fonao, naratra ketraka. Mety niratraina namana ny fonao, ratraim-bady ny fonao, ratrain-janaka ny fonao, ratraina mpiara-mivavaka ny fonao, dia mbola mitomany ianao hatramin'ny androany, mbola misaona ianao hatramin'ny androany. Raha izany ny situation dia azadiny fa tsy afaka hijery ny hoavinao ianao, satria variana mitomany, maso feno ranomaso tsy mahita tsara. Fa i Abrahama tonga saina tamiko, Sara ekeko fa tiako izy, Sara ekeko fa mamiko izy, fa zao tsy afaka hiverina itsony Sara. Zao ny fisainana naniry voalohany tao anatin'ny Abrahama eo amin'ny 17. Ary Abrahama nitsangana niala avy teo anilany fatiny vadiny. Avereny hoe Abrahama nitsangana niala avy teo anilany fatiny vadiny. Eno tsara, io ny atao hoe décision, fanapahan-kevitra. Na hitomany eto aza tsisy hevitra tsony ty ary tsy ho tafavoaka koa, na hisaona eto aza tsy hanova zavatra zany, fa zao rangaha elako eto hitsangana hiala eo anilany fatiny ity vadiko ity. Misy olona koa eto androany mila mitsangana miala eo anilany io zavatra nampitomany ianao io, mila mitsangana ianao androany miala akoteny io zavatra mampitomany ianao io. Misy olona tonga eto androany maraina mila mitsangana miala eo anilany io zavatra naniratra ny fonao io, mitsangana miala eo anilany zavatra nandona ny fonao io, mitsangana miala eo anilany zavatra nampisaonanao io, mitsangana miala eo anilany zavatra naketraka anao io. Zany ny zavatra voalohany ataonao androany, mitsangana miala eo anilany zavatra nakivy anao io. Libereo ny fonao androany, libereo ny fonao androany, ataovy malalaka ny fonao androany, aza vela izy vesatra itsony. Adiady kely eo anaty tokantrano, nampitomany ianao, nampisaona anao, tsy fantatra hoe firy andro, firy volana, firy taona, dia mitomany ao ianao, mba mime ihany ianao indraindray, kanefa mbola verina mitomany ray ny amin'ny zavatra nitranga. Mbola misaona hatramin'izao. Ny olona misaona tsy mba mifaly, satria ny fisaonana tsy bokotra mainty atao eo amin'ny tratra, fa tena zavatra ny anaty mihitsy. Tsy mifaly tsara ny olona, tsy dia manao akanjo tsara ny olona, tsy dia manao sakafo tsara ny olona rehefa misaona. Misy fiainany olona misaona, fa ny direktiva omenanao androany grand, mitsangana ianao miala eo anilany io zavatra mampitomany ianao io. Lazao amin'izany eo anilanao, mitsangana ianao miala eo anilany zavatra mampitomany ianao io. Enonareo tsara, niratrainy olona anankiray ny fonao, hatramin'izao ianao mbola mitomany, misy souvenir ratsy eo amin'ny fiainanao, hatramin'izao ianao mbola mitomany. Nivadian'ny olona ianao amin'ny vola amina million maro, hatramin'izao ianao mbola mitomany. Nokatra moiny olona ianao, nisoloky olona ianao, nambakainy olona ianao, potika vola amina million maro, maratra ny fonao. Mitsangana mela eo anilany io zavatra io, fa tsy tafavoaka ny fiainanao raha mbola eo anilany io foana ianao.
tsy midika zany hoe mialay eo nilan'le vadinao nampitomany anao tsy zay a tsy zay a tsy zay le izy a fa mela eo anilan'ilay zavatra mampitomany anao esory ao am-ponao le zavatra nampitomany anao aza manakaikikaiky eo an'ilay zavatra nampitomany anao libere eo ny fonao esory eo anatrehanao reo zavatra nampisaonanao amen misy olona mila maivana aloha androany raha te hazakazaka ianao andeha lavitra mila maivana ianao tsy mety ianao mitondra sakado a tsy haiko na formation miaramila angamba misy vary misy vary a 7 kilao anatin'ny sakosinao dia iny ianao hiazakazaka sarotra ihany ny andeha lavitra am'izany tsy maintsy maivana zay ny mahatonga ny mpiazakazaka manao short kely a sy akanjo manify kely a tsy misy tanana satria mila maivana rehefa hiazakazaka zay no mahatonga atsika tsy lasa lavitra ary tsy afaka mandeha lavitra satria misy vesatra ao anaty jereo ange rehefa mavesavesatra fotsiny ianao nga ianao afaka mandeha mafy eny amin'ny lalana zany mandeha mora kely anao satria misy zavatra navesatra na ninona moa ianao ty tsy naninona mavesatra ianao manao an'iny andeha lavitra ve ianao ry grand andeha lavitra ve ianao averiko ihany mitsangana mela eo anilan'ilay zavatra nampitomany anao averenao amin'ny namanao fa hiala eo tsika be dehibe ny zavatra mampitomany fitaovana simba ao an-trano vakiny olona sambainy olona sambain'ny ankizy sambaimbady mampitomany mety nisy fotoana nisy karamany vadinao ray volana tsy nandaly teo ampelantananao mihitsy fa taorina n'iny ray izy nanome dia ny aomponao mbola le ray volana tsy nomeny iny taiza ho any nandaninao ny karamanao taminy nefa le tety ao reny efa azonao daholo kizy azy zany efa laniny mampitomany sady mampisaona fa mela eo anilany zany zavatra zany ianao tsy afaka andeha lavitra ianao raha miaina miaraka amin'ny ratra ny lasy tsy afaka androsy ianao raha miaina miaraka amin'ny ratra ny lasy mila sitrana androany ny ratra ny lasy ary mila mikombona androany ny fery ny lasy ayayayayayaya ekena fa mety misy cicatrice ao olatra ao fa efa tsy fery tsony iny fa olatra sisy iny ary ny olatra tsy marary tsony mila tonga olatra io fery lasa io androany amin'ny anaran' Jesosy avy any Nazareta ayaya avereny zao riferiko mila tonga olatra ianao androany ekeko fa tsy adiniko mihitsy ianao a kanefa tsy ampaninina tsony ianao satria cicatrice sisy olatra sisa ka tsy afaka ampaninina tsony ianao naratra tamin'iny fotoana iny nivoadra tamin'iny fotoana iny narary tamin'iny fotoana iny fa am'izao kosa efa nikombona ny fery olatra sisa le izy tadidiko a fa tsy mampanina itsony ataovy amen na raha lasana bavy malala sitrana ny fery lasa androany sitrana ny fery lasa nikatona ny fery lasa olatra sisa arabaony eo akaikinao sitrana ny feriko hoe afany ianao asa manahoana hoe a izy izy mahatsapa aloha sitrana tamin'ny fery lasa am'izao tsy afaka hiala eto raha tsy vita aloha iteboka voalohany io atavy ambony tsara te afatanana ho an'ny tompo raha azonao atao mazava sa tsy mazava zany sady anisany mba manana kely an'izy io ihany mahay manadino ny lasy be dehibe ny zavatra nandratra fa cicatrice ny sisy le cicatrice zany manambara fa nisy an'izao kanefa tsy maninona itsony ohatran'le vaccine ao am'le aninanao iny am'le sandrinao iny narary ane tamin'iny nitomano ny ianao tamin'iny ozy mamanao tamin'ny ianao natao vaccine iny satria narary dia nampinanina kely paracetamol hono ianao tamin'iny satria voan'ny tazo tsy natory iny ianao alin'iny tamin'iny vaccine iny satria narary am'izao fotoana zao a mbola eo le cicatrice olatra ilay vaccine mbola marary sa tsy marary ary tsarona sa tsy tsarona avy natao vaccine ianao
tsaroana hoe avy natao vaksiny satria misinina eo olatra fa tsy mandre marary tsony ianao raha zany ny atrehanao an'iny zavatra nanratranao iny olatra sisy famantarana hoe nisy an'izao ny tranga kanefa efa tsy maninona intsony za milaza aminao fa tonga eo amin'le teboka voalohany point de départ ny grand ianao raha nasiana bavy malala ayayayayayayaya halleluja point de départ ny grand misy anao io tsy mbola lasa ianao fa aizany misy anao eo amin'ny point de départ ny misy anao zao zay Abraham ary Abraham nitsangana ny ala avy teo anilan'ny fatany vadiny dia niteny tamin'ny taranakely takanana hoe eo mety misy antsika ny ratraina mpanompon'Andriamanitra no zonina pastera satria koa misy koa mpitondra fivavahana manoziny niakatraka pofina teny izy dia nizoniny ianao niala tao amin'ny fiangonana ianao dia nizoniny nandratra ny fony vadiny ianao dia nizoniny maratra ny fonao satria nisy pastera nanozina anao raha pastera nanozina anao pastera koa ty mitsodrano anao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta halleluja foanako niozina nataona mpanompon'Andriamanitra taminao azoko atao zany satria mpanompon'Andriamanitra nanozina ny Jeriko ary mpanompon'Andriamanitra ihany koa no nitsodrano ny Jeriko dia ty aorina Joshua nanozina hoe voaozina izay olona manangana ny tanàna ty indray no zonina i Jeriko fa tonga ny mponina nanantona ny Elisa indray andro tao Jeriko hoe tsara ty toerany ty tompoko fa ratsy rano dia tonga koa Elisa namany Jeriko zay ny fatorany Joshua raha no zonina mpanompon'Andriamanitra ianao tonga hitsodrano anao koa amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta ayaya aza misaina ny fanzona ny dadapasy tsonina i mamapasy mety no zonina mamapasy ianao i dadapasy tsy naninona fi mamapasy taloziny tonga eto koa ity dadapasy ty androany mitsodrano anao esory ny ratra ny lasa avy tany amin'ny fivavahana nisy anao tany esory ny ratra ny lasa tany amin'ny sampana nisy anao tao am-piangonana tany sitrana ianao zao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta sitrana ianao misy amintsika no fisain'ny olona ray fiangonana 50 nareo tao am-piangonana tao na 80 farafabeany raha misy zavatra anankiray mitranga dia samy malala ny rehetrarehetra ho zany hoe nitanjaka mihitsy atao tao anatin'ity fiangonana ity afa baraka zay no nidiranao tato maratra ianao fa androany ianao efa sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy aza miasa saina hoe maloto ny dossier-ko hoe maloto ny passeport-ko hoe tonga ny rano Jesosy androany manadio ny dossier-nao sy ny passeport-nao raha lasana bavy malala misy olona tonga eto mananjanaka anankiray ka tsy nalain'le olona vady misy olona tiaka vady ianao fa vao maheno ianao niteraka ray na niteraka roa dia tsy raikitra le izy io ny problème anao dia maratra ny fonao tiozanao hoe tena iza Robert ny nanimba ny fiainako mialatsiny raha misy anarana an'izany fa tsy hainao le izy fanarana foroniko zao dia zao no sombainy za Robert ny fiainako Jesosy ratsy za Robert tsoatran'izao maratra ianao zao lazaiko anao tsy manakana any anjara voatenyrao zay zavatra misy kely eny amin'ny fiainanao eny rehefa tonga amin'ny Jesosy ianao dia redémarrage indray eo recommencement indray eo alleluja averina tomboka ny fiainanao tahaka ny tsy mbola nanomboka ianao tamin'ny voalohany ayayaya sotra fanamasina ozony fanamasina zao dia zao io izany ozony mahatonga ny fanisana taona nanomboka tamin'ny nahaterahan'i Jesosy ny atao hoe taona ohatra na hoe en zéro vao zao izy manazava an'izany amiko tikan'izany rehefa mandray an' Jesosy ianao zay nisy tany aloha tany tsy olana fa négatif daholy fa manomboka amin'ny zéro ianao zao ka tsy olana zay nisy tany aloha tany départ vaovao ianao raiso amin'ny amen izany tena ny hoe raisoko amin'ny anaran'i Jesosy avy areo ny départ miaraka aminao a Jesosy ninona zavatra nisy tany aloha tany zay nandratra tany négatif zany fa manomboka izao manomboka amin'ny départ zéro miaraka amin'ny Jesosy tsy continue ny négatif tany fa manomboka amin'ny zéro zao dia ho positif amin'izay tsy olana zay nisy tany aloha tany mety nivaky ny olona ny vavanao no niady tsy ampy anankiray ny nifinao toy zay anao ireminina voan'ity nifo ty fa raha zany mbola complet zaka ty atao amin'izao be dehibe ny zavatra mandratry mety misy olona tsy nitarina dia na voadaka fatapera dia may ny rano mangotraka ny tongotrao ny cicatrice ny ranjonao iny ny olanao fa somary avoavo kely ny ziponao mivoaka ny ranjonao dia hitan'ny olona
raha tsy olona iny nandaka vilany iny lay tsy karaha ty ranjonakay ty moa tonga anakay complexé io ratra daholo zany ratra daholo zany misy ratra vokatry ny nataona mama na papa lazaiko anao fa misy ray miaraka amin'ny zanaka misy ray manambady zanaka tena zanaka fa nerano mitondra ratra hatramin'ny androany misy olona manana tantara be vokately volanazy olo ny mamany de nelany vadiny mamany izy papany zany no ratra ny hatramin'ny androany mbola tsy hitako papako mafy aloha zany fa zao raha lasanabavy nahita dada vaovao ianao de nirainao any andany tara lasanabavy aza malahelo am'izany ianao azo récupérena daholo zay zavatra rehetra very teo amin'ny fiainanao ayaya azo récupérena daholo zany maratra ny fona hoe tsy mba misy papa tsy mba misy mama tsy nitezay reny tsy nitezay ny papa ary akaniany koa ne papako ny tsara fanahy fa i mamako mihitsy nandroaka azy vehivavy tsisy raha filana anazy mpamosavy velona kanefa izy no nitaizanao misy ratra ao anatinao ao misy ratra ao anatinao ao misy ratra ao anatinao ao raha lasy anabavy malala mbola ao anatina pansement antsika zao satria misy zavatra tsy sitrana tsara be dehibe nefa lasa cicatrice teo fa za mandre mbola misy zavatra tsy sitrana tsara fa tsy maintsy sitrana ianao androany tsy maintsy sitrana ianao androany aza mijery an'iny zava-misy iny fa jery jesosy jerena jesosy teo amin'ny azo fijaliana jerena halleluja teneny jesosy ataovy olatra sisy enao ane jesosy mba niratraina koa teo amin'ny azo fijaliana tahaka nanyratraina koa fa ny anao olatra sisy ary ny olatra iny nafantarany Tomasy fa ilo tokoa ny tombo jesosy dikan'izany jesosy ity olatra sisa ity nafantarana fa tena olonao na inanadino ny ratra fa olatra sisa tahaka ny olatra zay ny point de départ ny grand maiza manadino ny ratra maiza Abrahama nitsangana niala teo anila ny vatiny sanavadiny nelany teo aza mitoloky tsoy ary aza mitomany tsoy tsara Andriamanitra halleluja avereny zao jesosy eo misy saotra anao fa za misy zavatra nandratra sy nampitomany fa za jesosy efa mitsangana niala teo anilan'izany amen misy olo leko reko ohatrany hoe malahelo be satria nisambany olona tany amin'ny fahatany rano ny fiainany tany amin'ny fahatany rano ny fiainany kanefa zavatra tsy azo récupérena tsony zay sambany olona tamin'ny fahatany rano reko fa zao raha lasanabavy adinoila izy fa jesosy hanao zavatra tsara eo amin'ny fiainanao hanao zavatra tsara eo amin'ny fiainanao enao nailiky ny fianakaviana noratray ny fianakaviana misy olona mipiraitam-po taminy any no nanimba azy namotika azy raha vaviny zokony zandriny reo mitondra ratra zany zavatra zany fa zao efa mahita zao cicatriser zany zavatra zany olatra sisy tsara ny tombotsika zay le fisainana anankiray nananany Abrahama andiny ny faharoa vahiny sy mpivahiny eto aminareo omeo tany fandevenana eto aminareo aho mba handevenako ny fatiny vadiko tsy hoeto anatrehako omeo tany fandevenana eto aminareo aho i Abrahama tsy niteny hoe omeo tany eto aminareo aho handevenako ny vadiko fa ozy Abrahama omeo tany fandevenana eto aminareo aho nomeny tompo azo fanambarana zao tsy tany andevenana ansaravadana no nangatany Abrahama fa ino tany fandevenana matoy Abrahama nangataka tany fandevenana de efa niomana sady fa mbola misy zavatra ampitomany azy koa avy ao satria eto amin'ny tany tsy tanteraky izy efa fa izy tamin'ny ratra nahazo azy
ny amin'misy sara dia tsy tany andevenana ny sarany tadiavana fa inona tany fandevenana ka nizaniza mbola ho faty ao ninenina mbola ampitomany ao efa manana tany fandevenana izy aleviny tetuizany ny lalany raha lansianabavy mbola hisy zavatra mety andratranao mbola misy zavatra mety ampitomany anao ka ianao mila manana tany fandevenana vonona ny andevina mandrakarifo reo zavatra mety bloke ny lalanao. Halleluja. Mety misy lazaratsy omeny olona anao mety misy loto ampanarahany olona anao iny olona iny dia ohatran'izao hoe ino ny mpamosavy ino ny bevoky ino ny araka tamin'ny ranony ino ny mpikatramo hoe tanin'ololo ny opetrahany zareo hoe tonga iny ololo ny ianao n'izao hoe ratsy toetra ratsy fanahy misy karazana zavatra mandrakitra fa ianao mila manana tany fandevenana ninina zavatra ampitomany resahany olona aminao eo dia efa misy tany andevenana an'ireo zavatra andatsaka ranomasy zany. Halleluja. Huy ary io tany fandevenana io tsy nangatany fa hovidina dikan'izany tsy mora ny manana tany fandevenana zavatra tsy azonao fatany fa vidinao misy prix à payer vo mavita mandeviny zavatra ianao tsy vitanao ny manadinao an'izany azy tsy vitanao ny mandevina an'izany azy fa misy zavatra iaretana matoa ny vidy misy volana voaka ary mamoaka vola marary amin'ny olona aza mieritreritra ianao mpivavaka ianao dia tsy anana olana tsy zavatra ampitomany tahaka ny nampitomany ianao ny ray aman-dreny dia mbola hisy zavatra mety ampitomany ianao fa efa miomana ianao ninina andonany foko ho aleviko zany fa tsy janoneo anilana io tenenao tenanao ninina andonanyity foko ity ho aleviko zany za efa manana tany fandevenana tsy keko anakana ny lalako reo zavatra andonany foko sy anratsaka ny ranomasoko fa tsy maintsy aleviko zany fa manana tany fandevenana. Halleluja. Za dia manana tany fandevenana za efa miomana vao nanomboko ty asa fanimpony ty dia miomana amin'ny zavatra maro ary za manana tany fandevenana satria fantatro fa zaho tahin'Andriamanitra zaho omban'Andriamanitra za matokony tanan'Andriamanitra sy mierin'Andriamanitra sy ny voninahitra Andriamanitra sy noho ny amiko fa noho ny amin'Andriamanitra tsy maintsy manana zavatra ho resahana ny olona misy taona nisy olana henoko ny resaka iny pastera ino ny dia mamoaka 4 isaky ny sabotsy ahoana koa nanaovana etide zany hoe sabotsy mihitsy dika lisaky ny sabotsy ane satria rehefa rava amin'ny fiangonana dia misy rakitra ao isaky ny sabotsy dia io asa soa ataon'io ny fanakonana zavatra io ary ambokambony amin'ny tsy lany no zarainy amin'io fa misy zavatra marobe ananany io ao zany zavatra alefa andonany fonao fa zany zavatra zany za efa manana tany fandevenana amin'izany. Halleluja. Tsy mahakasika misy olona vao maheno an'izany tsy samivoaka ny trano satria menatra zany ka izaty zany ka izaty mamenatra olona mihitsy za hiala eto amin'ity tanàna ity mihitsy raha lansianabavy ny fonao manomboka eto na ho tandremanao azy tsy maintsy misy zavatra andona azy kanefa rehefa domony zavatra na domony olona dia zao ny tadidio mila alevinao reo zavatra reo fa azajanonao anatin'ny fonao la zao ny namanao aleveny ny resak'olona mombanao aza mitahiry faty ny resaka hoe misy mitahiry faty ny resaka maty tehirizinao ka rehefa misy faty tsy maintsy misy mitomany zay mahatonga iny resaky iny ny tehirizinao dia efa misy miona aminao dia resapaty indray zay aza mitahiry faty ny resaky zany ianao fatifaty ny zavatra io aleveny daholo enao ny zao hoe enao ny zao hoe enao ny zao hoe enao ny zao hoe mila manana tany fandevenana ianao tsy misy toerana ho ana lolompona rancune ao aminao ao fa mila misy tany fandevenana ianao. Amen. La zao ihany namanao mividiana tany fandevenana andininy fahaefatra io ihany
vahiny sy mpivahiny eto aminareo omeo tany fandevenana eto aminareo mba andevenako ny fatiny vadiko tsy hoeto anatrehako tsy aninona ozy tsy hoeto anatrehako dikan'izany mila esoriko hiala eto ny fatony ty vadiko ty na tiako aza satria tsisy hevitra intsony esoriko tsy hoe hoeto anatrehako ity zay ny fisainana fatelona ananany ny esoriny tsy hoe ho anatrehany sady miteny aminareo lalasana bavy raha nisy olona maty tao amin'ny fianakavianao tao enao aza mankalaza anniversaire-ny olona maty fa io mabloke ny fiainanao na matsiaro anniversaire-ny olona maty androany zao ny anniversaire anniversaire-ny olona tsy eky ary aza mahatsiaro daty na hafatesan'ny olona maty ampy ny acte de décès any amin'ny communenany avelao reo no afantatra ny datiny sy ny ora satria zavatra tsy azonao récupérena tsony zany na mama na papa na zoky na zanaka na vaty na inona samby andalo anio ny azy azy efa tsy fidiny lasany eloko mbola ho fatiny zany saorany tompo ianao no nahazo tombony tomponandro fa eo isaky ny tonga ny daty sady gaga nahita tamin'ny télévision olona efa maty tsy fantatra hoe firy taona dia naseho zareo tamin'ny télé tsy fantatra hoe maninona fahatsiarovana ny nahafatesany dia navoaka teo indray ny sarin'le olona reto veka tsy fianakaviana mitady ranomaso bloqué amin'izany ny lalanao ty fiainan'ity neka mila fifaliana zany ane mahatonga mifaly foana sady mime foana amin'ny zavatra misy dikany io tsy miko tsara amin'ny zavatra misy dikany mila faly anao mila courage anao mila mime anao misy taona azy anao mila mivanitika mihitsy misy taona narary mafy tafiditra hôpitaly tamin'ny farany teo iny efa sembotra efa ho faty efa tsy misy hevitra itsony ny feoko ambany za isaka mihinana sakafo mandoa amin'ny alina tsy mahita tory raha mba mahita mety atsasakadiny ary raha nahita za tsy tadidiko hoe azo tory isa tsy azo tory fa ny olona miteny hoe natory ianao te zany veo tsy azo konona tso satria efa tena efa sisasisanyolombelona ny ainako le izy ny feoko ambany be ambany ny tratrako any dia nisy taona amin'izay nampiomeziny fanamasina io any anatin'ny hôpitaly fa tsy tantaraiko anao inona le nampiome fa tena saika tapaka ho any tsy naiko ny me mafy be tamin'ny anandripiny atsasakadiny wow tsy mety tapotra dia isaky ny mea dia me misokatra amin'izay le tratrako me misokatra le tratrako dia me mivoaka le feoako me misokatra Andriamanitra mihitsy zany mampome anahy io ivoany le aretiny avy niomea dia nandondray dia niverina niome dia nandoa dia ny nadio ny tany anatiko dia ny nivoaka ny feoako me misokatra ny tratrako misy mpanadiotrano amin'ny hôpitaly amin'izay ny teny inona loatra ny maresaka be atao aminareo ato zany fa dia gaga ny olona amin'iny bâtiment rehetrarehetra taitra mihitsy ao afa fivoahana retiny iny madama satria toeram-pitsabonany any ka zany ny asitra anaty tsy ataoko ve ka le izy ene mafy be manelingely teo izy atany anaty tany tsy tao mitoeranao izy ny faraha enao koa dia nataonao zay nasitrananao alleloia fiomezana amy ilaina am'izao fa tsy fiomezana amin'ny zavatra tsisy dikany fa fifaliny dia enao miezaka mahatsiaro ny zavatra nampitomany anao message nandratra fo tehirizinao anaty telefôny soratanao ny daty nitenena ny vadinao taminao enao viavy tsy manjary soratanao tamin'ny 6 sy fahefany 26 octobre 2020 anao vehivavy tsy manjary entre parenthèse tsy nasina sini fotsiny tadidinao ty daty ty tadidinao raha lasana fa tsy tafavoaka amin'io ianao esory tsy ala hoe anatrianao ny fatiny sara lazao aminamanao zany
Inona nampitomany anao dia mbola inona ataonao souvenir. Raha tsy tantinao no mahita ny sarin'ilay olona tao aminareo ilay efa lasa iny, esory ala eo amin'ny tranonareo eo. Mety io zany hoe dia tsy ho tadidiko tsony zany ny endriny dia maninona ataonao inona koa moa iny ho ataonao inona iny fandalovana ny erangaty fiainany ity e. Sao iverinao fa hijanona manak'izay eto ianao sananao adsoin'Andriamanitra ny nakan'iny olona iny any. Vela ho any iny fefa lasa iny atreo ndray ty ho avy ty aleo mba ho grand ianao fa tonga anao petit petite io fotomanino amin'ny zavatra efa lasa eo esory-tsoela hiala eo anatrehanao ny fatiny sara. Teneniny eo namanao esory hiala eo anatrehanao ny fatiny sara. Ninina zavatra nandratra ny fonao esory afandray le voalohany teo le mitsangana iny fa zao ndray manaisitra mihitsy akisao hiala eo aminao, akisao hiala eo aminao. Amen. Mila malalaka ny lalanao fandeha lavitra ianao. Tsara Andriamanitra. Andiny vadiny tena maleny Abrahama ny taranaketaka nanao tamy hoe miainoa anay tompoko lahy andry andehibe eto aminay ianao koa zay tsara indrindra amin'ny fasany eno andeveny ny fatiny vadinao tsy misy aminay hiaro ny fasany aminao tsy andevenanao ny fatiny vadinao. Dia nitsangany Abrahama ka niankoka teo anatrehan'ny taranaketa tompo tany. Izay le fisainany Abrahama andry andehibe eto aminay ianao zareo le dikan'izany ianao mpanjaka mihitsy ianao raha eto aminay eto olona goavana ianao kanefa na dia lehibe azy izy baiboly dia laza niankoka teo anatrehan'ny olona tompo tany. Dikan'izany nanaja ny fiarahamonina teo izy, nanaja ny olona teo amin'ny tany mivahiny anana izy. Raha lasianavavy mivahiny tsika eto amboniny tany ity enao sy za mila mahay manaja ny olona eto amin'ity tany fivahiny anana ity. Matonga ny olona tsy lasa lavitra dia tsy mahay manaja olona, tsy hainy ny manaja olona, tsy hainy ny miaramonina amin'ny olona. Fa na dia nilazaina fa goavambe aza i Abrahama tamin'io tany mivahiny anana io dia nanaja ny olona tamin'io tanàna eo izy. Mambolé fahaizana manaja ny olona eto amin'ity tanàna ity manomboka izao. Alleluia. Misy olona le na ny tompotraniny aza tsy ajainy izy ny tompony trano ipetrahanao nefa izy tsy ajainao mifamaly amin'ny tompotrano. Zany hoe tsy miady amin'ny mpandobara ka izy atsokely ny varinao tsy omeny loka azy ianao mpandotra vary mediavanao. Miady amin'ny tompotrano tsy manaja le trano ipetrahany mandefa zava-maneno mafy be nefa le tompotrano miteny hoe mba ataovy ambanimbany. Miady amin'ny fiarahamonina, miady amin'ny manodidina azy, tsy miarahaba n'iza n'izy, tsy mba manana fifandraisana amin'ny fiarahamonina. Fa i Abrahama tsy ohatr'izany. Hitanao amin'izany fa tsy vitana vavaka le izy, vavaka tsy mahavita ny zavatra rehetra. Ekena fa ny vavaka manova zavatra fa la prière ny vavaka tsy mahavita ny zavatra rehetra. Zafady fa saika teny vary amin'anana teo sora ny tompo fa tsisy anana fa vary fotsiny. Mivavaka tsy manao ny zavatra rehetra fa misy andraikitrao fa tsy hoe mivavaka ianao dia milamina ny zavatra rehetra. No, naninona i Abrahama teto nanaja ny olona. Abrahama ozy niankoka tamin'ireo olona tompotany reo, gentilisany le olona tompotany reo fa Abrahama nay nanaja an'ireny. Mety ho zany za tsy manaja gentilisy zany kenao vahiny eto fa reo tompotany eny eto enao vahiny ary iny tena tanànatsika fa tsika manan-karena aty amin'ny tanin'olona, olona ambony aty amin'ny tanin'olona tsika. Halleloia. Ohatrany karana avy any amin'ny misy azy avy any fa manan-karena eto mahajanga eto izy. Reo bory satroko reto ane ny tompony magazay eraky ny tanàna eny. Reo sinoa reo ane ny tompony tanàna ho beoririka hoe izy avy any Chine avy any izy ao amin'indray no mividy zavatra nefa ianao tompo tanàna. Hitady pièce na tomobile le tsy misy mpivarotra pièce zany ka gaso ny tompony.
karahana daholy manakarena ty amin'ny tanin'olona de ohatry zany tsika avery ambony tsika fa tsy tompo tany eto fa tsika mivahiny eto mahay manaja ny olona eto tsika jere tsara fa ny amin'ny biro-panjakana rehetrarehetra any ele presque gentlisany any enao tsy hay anaja an'ireo tapenan'ireo ny lalanao ekena fa mivavaka ianao fa raha tsy hainao manaja an'ireo voasakana ny lalanao zay daholo ny mahatonga atsika manaja tsika zao misy taona nanao asa soa tamin'ny polisy pirenena fanajana angere mety ozy tsika fa maninona tsy menaka amboty io ka tsy piasa mpanjakana mandray karama angereo fanajany reny mila itsika manaja olona misy taona zay maniraka ny pasteur zaka makany amin'ny préfet ty mba fanomezana omeo any tsy tsolotry zany fa fanajany zany reo ny tompotany eto reo président fokotany tompotany eto atanàna eto hajainy reny zay mahatonga atsika misy taona makany amin'ny fokotany manao asa soa amin'ny olona eto amin'ity tanàna ty satria tsika tafiditra amina fokotany iadidiny de manao soa eto amin'le tompotany fokotany nampandrosa atsika fanajany zany fa lazaiko aminao fa zany ny parcours na grand fa tsisy olona tsy malala fomba lasa lavitra zany alleluia nampidiry ny olona ny asa ianao mba tsaronao ve le napiditra anao ny asa no le olona natonga anao mpiasa mpanjakany mba ny zavatra nataonao ve hoavy ny olana de resaka aminy ianao de ny nataonao taloha iny tadidiny voalohany ianao aza tamin'iny na merci aza sy nataonao ary merci nao a lettre efatra fotsiny de zay MERCI dimy nefa tsy tokony lettre ihany fa tokony ny chiffre teneny noho ny namanao ny fisaorana tsy tokony ho lettre ihany indraindray hoe a fa tokony plus chiffre hoe le izy chiffre de lettre chiffre de lettre dia le de teneny koa mazava sa tsy mazava zany zay no mahatonga ny lalanao a voasakany satria anao tsy malala fa tsy fisaorana lettre adinao le fisaorana chiffre matadidy anao ane io olona nanisy soanao io ary manana fo izy na tiany azy ianao fa mba hitany kosa hoe enao ohatrany tsy mba nanisy lanjany ny zavatra nataony na ray aman-dreny aza zava-dehibe ny misaotra hoe nitaizanay fa tokony tsy fisaorana lettre fa sy fisaorana chiffre ihany ko na ray aman-dreny ampanahy nampiasain'Andriamanitra izy de sitrany ianao na zazakely anao voatany fiainanao mangasitraka dada tena manana zay manana anao zany ny atao hoe fahalalam-pomba fa lettre fa midiry ihany koa amin'ny fahalalam-pomba chiffre mahitsy loatra ve mahitsy loatra ve mety sa tsy mety zay any amin'ny fiainana rehetrarehetra any a misy olona nanisy soanao a zava-dehibe le fisaorana lettre fa manaova fisaorana ihany koa chiffre teneno ny namanao raha misy olona manisy soanao omeo fisaorana lettre fa manaova fisaorana ihany koa chiffre fa rehefa tsiaka izy hoe a de ampiasao le chiffre rehefa mba hitany any hoe a fa olona chiffre ianao halleluja halleluja misy fiainana fiainana lettre fotsiny fa sy chiffre manaraky olona na soratra masina fotsiny zao vao soratra ao mijoba toko fa zao andiny fa zao kely ny andoanao fa lehibe indrindra ny avarahanao chiffre lettre zany fa mba misy chiffre ave miaraka am'zany tsy chiffre manaraka olona na soratra olona na verset malala karazam-verset fa tsy mba misy chiffre mba mila chiffre ianao anaty posinao mila chiffre ianao anaty poketranao mila chiffre ianao mikontonao anaty telefone Orange Money Airtel Money mivola tokony anana an'izany ianao tokony mba misy compte farafahakeliny amin'ny banky anankiray eto Madagasikara fa tsy hoe soratra masy tamameno ny trano miditra aloha amin'ny voalohany eo dia mahita hoe fa ny zanako sy ny asan'ny tanako teo ka hoadidinao ihany Isaia 5:20 andininy voalohany tapany by mivadika ianao an-dakozia dia mahita soratra ihany koa hotahiny ianao raha mivoaka hotahiny ianao raha miditra
hatrany any amin'ny toerana tsy haiko any mbola misy daholo hotahina ny teraky ny kibonao lettre fa tsy chiffre mihitsy ao aminy ao tonga ny fotoana andoavanao voatrano tsy chiffre tonga ny fampidirana mpianatra tsy chiffre tonga koa ny rakotra tsy chiffre fa mijanona lettre satria ianao tain'Andriamanitra hitanareo raha vo ianao zany tsy mahay manaja fiarahamonina tsy mahay manaja ny tompotany de zao ny tadidio voasakana ny lalanao satria tadidiny olona le fihetsikao ajao ny fiarahamonina ajao ny tompotany ajao ny manodidina halleloja zay ny zava-misy raha lasaina vavy malala averenao amin'ny namanao ihany i Abrahama na de ny ran'Andriamanitra nofidian'Andriamanitra lelan'Andriamanitra dia nanaja ny fiarahamonina nanaja ny piva nanaja ny tompotany na inarahaba ny tompotany na nisaotra ny tompotany mazava sa tsy mazava zany voleo zany manomboka androany voleo indraindray anao manambady fa ny rafozanao tsy ajainao nefa tany nazonao ny vadinao zany iny tsy fanajana olona daholo tany no ny voany ho vadinao io raha tsisy izy tsisy ho vadinao io isaora izy ititiavo izy ividiano zavatra izy fa zany mampalalaka lalanao daholo zany rehetrarehetra zany misy ratra ampony olona ane manaraka anao io indraindray fiainanareo mivady mamirapiratra be fa fiainany rafozanao mainto ny saroboatra amin'ny voamasony tsisy jerena izy marina fa tsy vita iantoka ny fiainananao satria sarotra be no iantoka tena hoe iantoka tanteraka zany fa mba misy zavatra kosa ataonao mba fanajana fahalala-pomba mazava sa tsy mazava zany nareo mivady mamirapiratra be ray aman-dreny mba manahoana mba afaka mirehireva io zay zanako rehetra satria misy taona menatra ny ray aman-dreny voafantatry ny olona hoe ino no zanakao jerena ohatra ny fanalavitra be tare no mitovy any efa tare mpiainana tsisy ifandraisana ekena fa mety ho zay mihitsy satria nitahina ianao fa mba misy fanajana ve ao tsy ampy le vavaka ihany fa misy fisainana mila ananany grand tenen'zao manomboka zao a Jesosy anao tahaka any Abrahama hitsangana hiankoka eo anatrehany tompotany hitsangana Jesosy ary aiaina miaraka amin'ny fiarahamonina aianaja ny fiarahamonina halleloja tsara Andriamanitra naiza ijoroany ty fiangonany ty ny zavatra mamaika voalohany resako amin'ny mpanokon'Andriamanitra ajao ny fiarahamonina eo atoerana raha fantatro ny fomba tany de ampianariko fomba tany reo rahalahy reo zao ny atao zao ny fiarabana zao ny tokony fifandraisana na ny fomba fitafy aza mamboara fanaraka any amreo fanaraka fomba fitafin'ireo mandehana miaona amin'ny olona ohatran'izao de anatery valopy zany ny atao hoe fanajana tena izanaiza ijoroan'ny fiangonana matetika tena hitanao hoe malalaka mandrakariva miasa fanimpony hitatsika Andriamanitra voatoizatsika le izy aizitsika zao firy zay teboka nomenanao zay firy zay efatra zay ka voalohany Abrahama nitsangana ny ala avy tany ilany fatany vadiny faharoa mividy tany fandevenany fahatelo mandevona ny fatany Sara iala eo anatrehanao fa efatra manaja ny olona eo amin'ny tany fivahinianany anome ny teboka fahadimitsika zao andiny fa fito de nitsangany Abrahama eo ihany tsika ka ny ankoka teo anatrehan'ny taranaketa tompotany de niteny taminy ka nana hoe raha sitraka reo ary miandevenako ny fatany vadiko mba tsy hoeto anatrehako de miaino ka mba hiangavio kely amin'ny Efrona zanako Zoara averiko
dia niteny taminy ka nanao hoe raha sitrakareo ary ny andevenako ny fatiny vadiko mba tsy etoanatriako dia miainoa mba hiangavio kely amin'ny Efrona zanako Zoara mba omeny azy zoy ao makopela izay azy a dia ilay eo amin'ny sisiny sahany amin'izay vola tokombidiny nao ka nomezany azy hoa eto aminareo ho tany fandevenana. Io natao hoe fifampirarahana na hoe négociation. Olona mba mahay mifampiraraha amin'ny olona rehefa misy zavatra ho atao hoe iza ny olona azo hifampirarahanao. Ianareo zay fananaiky any fanome azy zoya anome tany sa andevenako ny vadiko eto fa ianareo tompo tanàna kosa ianareo le ray aman-dreny eto satria olona maro miresahany ary ray aman-dreny io tanàna io ianareo ny mba afaka miresaka amin'ny Efrona satria izy olona amin'ny tanàna anareo mba hiresao re izy mba hiangavio re izy zay natao hoe mifampy raraha mba resaonareo izy fa eo anilany sahany eo a misy zoy izay ao makopela dia mba hovidiko a io toerana io ataoko fandevenana manomboka izao zay natao hoe mifampiraraha tsy grand ho azy zany ianao raha tsy mba mahay mifampiraraha amin'ny olona ny midirana tato zao dia mifampiraraha tamin'ny tompotrano fa tsy hoe vavaka fotsiny anay io toerana io amin'ny anaran'i Jesosy sabotsy zao ao zay mivavaka dia niditra tato ianao any natonareo amin'ny anaran'i Jesosy miditra ato zay tsy vitan'izay fa ny fampiraraha zay kely ty toerana ty mba azomenanay koa ve ny tokotany eo dia anangananay trano dia asina tafo fa rehefa miala eo zay dia anareo le zavatra ohatran'izao sy ohatran'izao le tsy azo esoriny reny fa ny azo esorina kosa miaraka aminay. Zay ny atao hoe maninona mifampiraraha tsy omby antsika indray le tao ambadika tao dia nitenenina koa le tany ambadika tany mety vera mbola ho anay lasa tsika ihany ny afaran'izy rehetrarehetra ty mety vera mbola alainay koa le ny ambadika any nanaiky koa reo. Zay ny atao hoe mifampiraraha raha hainao no mifampiraraha amin'ny olona dia ho lasa lavitra anao raha lasa nabavy malala sokafana ny vava dia mifampiraraha amin'ny olona zany sain'ny Abrahama daholo zany fa izy tsy vitany Genesis 12 fotsiny ndiny voalohany dia miala amin'ny tany losiny avanao dia tonga anao firenena lehibe amen tsy vitan'izay fa ny saina ny araka tamin'ny tao amen sa tsy amen zany lazao kely ny eo anilanao azafady manomboketo ianao mila mahay mifampiraraha amin'ny olona alleluia ianao ne mety manao poulet de chair fa tsy kely ny tompotrano mandany jiro miakatra be jirama sady maimbo zay tsy matanty fofony io zay misy asony inona ny ataonao manomboka eo mifampiraraha azo ifanamboarana ane zany hoe afaka manao sous compteur ane zay hoe dia zay ho diovinay tsara ny tanàna fa za matahotra nareo afaka mifampiraraha fifampirarahana aza tonga dia kivy ianao raha misy zavatra saina mitranga eo amin'ny fiainanao kanefa misy olona azo hifampirarahana ihany négociation za mahita fa lasa lavitra ianao amin'ny anaran'i Jesosy raiso ny sainy fifampirarahana raiso ny sainy fifampirarahana hoy aho hoe raiso ny sainy fifampirarahana teneny hoe raisoko amin'ny anaran'i Jesosy tsara Andriamanitra misy mandray zavatra vety amaraparany azy dia hiditra ao anatin'ny sehatra prophétique tsika rehefa avy ao andininy favalo hatramin'ny fasivy aleo tonga dia vatoizatsika amin'ny andiny fafolo ary Efrona nipetraka teo amin'ny taranaketa dia namaly any Abrahama Efrona ikita teo anatrihan'ny taranaketa dia izay rehetra niditra teo mavady ny tanàna ny kanana hoe tsy atomboko lahy fa miaino ahy ny sady omeko anao ary ny zoy izay eo anatiny kosa dia omeko anao eto masony zanaky ny fireneko nanomezako azy ho anao aleveny mifatany vadinao. Ity lehilahy ity zany rehefa niresahany hoe mba omeo any Abrahama le tany vidiny nanomeza sa tsy nanomeza fa ozy izy hoe za kosa ozy tsy hamaritra anao fa leo tonga dia omeko anao io satria anao olona ngeza be ve dia
mba midiko aminao ve io fa tonga dia mba omeko anao io. Ary ny ankoka teo anatrehan'ny olona tokotany Abrahama dia niteny tamin'ny Efrona teo anatrehan'ny olona tokotany izy ka nanao hoe kanefa raha mba hiaino ahy ihany ianao dia omeko ny vidiny sara soamiko izany dia alevoko ao ny fatany vadiko. I Abrahama zany tsy nanaiko hoe dia omenao maimam-peonao kosa ve aleo mba omeko anao foana ny tokony ho vidiny fa ho alevoko ao ny fatany vadiko. Mbola tsy omeko aloha ny tempoko. Ary Efrona dia namaly any Abrahama ka nanao taminy hoe tompoko lahy miaino ahy tany tokony ho lafo kely 8 vola fotsy 700. Inona moa zany amintsika ro lahy fa alevena ny fatany vadinao e. Dia nekeny Abrahama ny tenin'ny Efrona ka nolanjaino azy ny vola zay efa voalaza ny teo anatin'ny taranaketa dia sekely vola fotsy 700 lany mpivarotra. Tsy nanaiky mihitsy Abrahama fa tsy maintsy nanome vola izy. Kia zany izy manambola. Haleluya. Teneno namanao i Abrahama nanambola. Ianao koa mila manambola. Zasenao hoe mila manambola. Pasteratsika mila manambola. Tsika jiaby reto mila manambola. Satria Abrahama nanambola. Ary ny vola hoe ampiasaina fa tsy ampirimy many an-trano any fotsiny. Ataovy aleluia zany. Efa nasaina nampirimy ny volany Abrahama mbola tsy mety any izy nao aleo hiasa ny vola kosa. Ary nasainy Efrona 17 ilay teo Makopela izay tandrifony Mamre. Ary nisahany Efrona zafady ilay teo Makopela izay tandrifony Mamre dia nisaha sy nizoy izay teo anatiny mba amin'ny hazo rehetra izay teo anatiny eny tsara dia nisaha sy nizoy izay teo anatiny mba amin'ny hazo rehetra mba amin'ny inona hoe izay teo anatiny dia izay teo amin'ny sisiny rehetra manodidiny dia natao varo maty tamin'ny Abrahama ho fananana possession teo masony taranaketa dia zay rehetra niditra teo mavady ny tanànany. Hitanareo i Abrahama dia nambabo tanàna tamin'ny volany zay niteboka fahenana nananany Abrahama nambabo tanàna tamin'ny volany. Ahoana hoe navoakany ny volany nampiasainy ny volany azahoany tanàna. Naozy tsy mety amiko ty raha omenareo fotsiny fa leo amoaka vola dia ho anà ary tsy le tany any no anà fa ny hazo rehetra eo ny lava-bato any ny grotte any ny zoy any reo vato be rehetrarehetra eo hatramin'ny arena kibony tany eny anatiny any raha misy zany anà daholy dia natao varo maty. Ny atao hoe varo maty dia tena anazy tanteraka tsisy arakaraka itsony. Ianao koa raha lasaina vavy ianao koa mila manan-javatra. Mety misy mampindrapindrana moto anao indraindray fa tsara aminao manangom-bola mihitsy dia mividy dia manana ianao. Mety tsara ny trano ho fainao fa tsara amiko sy aminao satria za koa mbola tsy manana. Tena manao zay mba hananana vola mihitsy koa dia tena mividy dia mba manana ianao koa ianao. Mividiana ianao tany manaova ianao trano mividiana ianao zavatra mba ho anao mihitsy satria zany ny lalany grand zany zany nataony Abrahama zany. Teneno ny tananao manomboka izao ry tanako manambola ianao fa tsy mitovy amin'ny nisan'ny hafa nisan'ny ianao fa ianao kosa ry tanako mba mila manan-javatra ianao tena ny ianao manokana mihitsy. Mindraindray ianao ry tanako mampiasa zavatra fa zavatr'olona fa ianao mividiana mihitsy mba ho anao manokana satria ianao ry tanako tanany lehibe ianao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ataovy amen izany. Mila manan-javatra ianao. Inona ny mba zavatra anananao? Inona ny mba anao? Fa tsy nanaiky Abrahama fa namoaka ny volany mba ananana an'io zavatra io. Tsika tsy natao faible raha lasana vavy. Mila manan-javatra ianao mba anao mihitsy. Manangona vola dia mividiana zavatra ho anao tena ny anao mihitsy. Ambara-pahazahoany Abrahama tanàna nambabo fananana tamin'ny vola nambabo tanàna tamin'ny volany izy. Isika koa ambabo tanàna ny volantsika mba mividiana zavatra tena ho anao mihitsy. Fa misy olona ny tsy manana ny minina zay no mahatonga ny olona manamaivamaiva anazy. Manao akanjo ianao fa akanjo tsy nenao
manao kiraro ianao fa kiraro tsy nenao, tondratondra fiara ianao na moto na bisikileta fa tsy nenao, manana trano ianao fa tsy nenao, tsisy neneninao anao mihitsy. De maivamaivana ianao, ahoana moa ny azonao fanany olona amin'izany satria tsy hain'ny olona ny teniny malahelo. Amaivony olona izy ny fahendren'ny endry ary ny teniny tsy mba henoina. De mbola verena amin'ny namanao ihany azafady, mividiana zavatra ianao mba hoanao mihitsy ho baboitsika koa ty tanàny ty amin'ny volatsika tahaka ny nataony Abrahama hiditra ao anaty filazantsaratsika zao amarana anazy. Ho baboitsika ty tanàny ty amin'ny volatsika tahaka ny nataony Abrahama amin'ny alalan'ny fandarana amin'ny radio. Avoakatsika ny volatsika itoriana filazantsara amin'ny radio. Reo nanao amen reo zao mety anaraka an'izany. Ho avoakatsika ny volatsika itoriana filazantsara amin'ny télévision. Ho avoakatsika ny volatsika ividianatsika bisikileta ho an'ireo paster any ambanivohitra manao asana Andriamanitra ireny. Ividianatsika telefôna ho an'ireo paster sa manana telefôna ifandraisana aty amin'ny ray aman-dreniny ampanahy aty amin'ny foibe aty ireny. Ho avoakatsika ny volatsika ividianana taolina ividianana azo ananganana angara eto an-tany masaja eto ivorina eto. Ho avoakatsika ny volatsika ividianana tany ananganatsika fiangonana. Zay ny lalan'ny grand zera lasana bavy malala. Fa izy tsy vitany amen. Misy koa ne tsy manao amen misy fizy anao, fa misy koa sady manao amen na manao tsy le amen zany zava-dehibe fa iny moa animation iny animation sady fatakarana ihany koa, sady animation fatakarana fandraisan zavatra, fa le tena zava-dehibe de le pratika mihitsy. Ho avoakatsika ny volatsika ambabotsika ny ty tanàny ty. Tiako manomboka hitsangana no nomezako ny teboka fa vita. Aza atao misy raraka ireo teboka rehetrarehetra ao. Teboky Abrahama. Fa zany Abrahama zany vokiandro afapony miaina vao niala teto ambonin'ny tany. Ianao koa ny vokiandro afapo miaina vao miala eto ambonin'ny ty tany ty. I Abrahama vao misy mikasika ny vadiny tonga de idiran-doza zay mikitika ny vadiny. Tsy normal ny vadinao lasa ny olona ny telo volana efa bolana fa dianina mbola tsy miverina ihany izy. Mivavaka pastera mbola tsy miverina, sariny efa atao amin'ny pastera metratanana mbola tsy miverina. Fa sao ary misy zavatra nataony Abrahama tsy nataonao de zay no mahatonga ny olona mahazo aina miaraka amin'ny vadinao any. Tsy tokony ahazo aina ny vadiny ny olona miazona ny fanananao satria ny vadinao de fanananao. Ambarako manomboka zao raha naraka ny lalan'ny Abrahama zay olona zay ka eto izy androany any atoerakafa ny vadina any amin'ny olona ny vadina na ny fonilany ao aminao ny fonilany any amin'ny olona na ny vatany ao aminao fa ny volany any amin'ny olona na mizara roa ny fananany sy ny fisainany sy ny fony sy ny momba azy. Misy zanany ao aminao misy zanany any amin'ny olona. Eto a de maminany sy manambara ary mandidy amin'ny anaran'i Jesosy arao ny lalan'ny Abrahama fa tsy azo aina ny olona zay mikitikitika ny anjaranao any ambadika any. Tsy azo aina ny olona mikitikitika ny anjaranao any ambadika any. Ary izy mihitsy ny androky mela eto amiko ianao fa nadiran-doza ny fiainako hatramin'izay niarahako taminao lasy ianao mandeha amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Mety lasa nitoka ny fony vadinao, mety lasa loka ny fony vadinao fa tsy ao aminao mbola tiany nitoka toy zay ianao prof aleny mividy toka toy zay manome volanao. Ambarako manomboka zao mandehana amin'ny lalan'ny Abrahama fa mitoka de manomboka hamotsitra azy, manomboka tsy tia azy. Rehefa hiditra ao anatin'ny vavony ny toka de mivoaka eonao de ny hafarany isaraka amin'ny toka eo izy. Alleluia. Amotsitra olona ny zavatra niazona vadin'olona na fahotana nininy amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ho baboitsika amin'ny volatsika ity tanàna ity. Andao hifanaraka amin'izany. Ho baboitsika amin'ny volatsika ity tanàna ity mba ho an'Andriamanitra verika any. Ho baboitsika amin'ny volatsika ity tanàna ity ho an'Andriamanitra, ho an'i Jesosy. Avereny tsara. Ho baboitsika ho amin'ny volatsika
ity tanàna ity ho an'i Jesosy. Zay teboka fa fito ny Abrahama mijery ny gentilisa izy. Ahoana ny amonjena ny gentilisa? Ahoana no hitahina ny gentilisa? Galatiana 3:7 nahitantsika hoe amin'ny andininy 7:7. Kristina lavitra anay tamin'ny ozy lalàna satria tonga voaozona amonjy anay izy fa voasoratra hoe voaozona izay rehetra miantona amin'ny hazo. Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana zany voaozona ny ozy nataontsika nafindra teo any mba ho tonga amin'ny gentilis ny fitahina any Abrahama ao amin'ny Kristy. Jereo tsara, i Abrahama dia nitahina fa nijery lavitra izy no tahina loatra kanefa ny gentilisa mijaly, kanefa ny gentilisa tsy mba ohatra anahy. Zananao ny fahagagana tsy nananjanaka izay mivady nomeny zanaka kanefa efa antro samy efa antitra. Voky andro sy afa-pony ny aina vao riala teto amboniny tany. Ny vadiko vao nikitiany olona tonga dia nidiran-doza izay nikitika azy. Ny zanako saika ho vonoana atao fanatitra kanefa namindra fo Andriamanitra niverina tamiko indray ny zanako nisy ondry nalefa n'Andriamanitra teo ho solona. Magaga loatra ty fiainako ty izy, sambatra loatra amin'izao fiainako zao, mba tiako hanana an'izao fiainana zao koa ny gentilisa. Nitsinjo ny gentilisa izy. Tiany Abrahama mba ho tonga any amin'ny gentilisa lay nitahina azy, ary tsy afaka ho tonga amin'ny gentilisa zany raha tsy amin'ny alalan'ny Kristy. Ny amin'ny alalan'ny Kristy no hatongavany fitahina any Abrahama any amin'ny gentilisa. Raha lasy anabavy zasenao le gentilisa teo aloha, fa noho ny amin'ny alalan'ny Kristy dia afaka misitraka an'izay nitahina any Abrahama zasenao. Ary amin'ny alalan'ny Kristy reo gentilisa reo dia afaka hiverina amin'Andriamanitra andray ny fitahina ny Abrahama. Jereo tsara fa i Abrahama nona loatra ny amonjena Andriamanitra ny olona, ary zay rehetra nangetaheta famonjena dia lazainy Jesosy fa zanaky Abrahama. Ao amin'ny Luka 19:9 dia milaza Jesosy hoe mantsy Zakaiosy izy dia zanaky Abrahama koa, tsy zanak'aranao fo fa ara-pinono, satria ty olo ty ozy nangetaheta n'Andriamanitra mafy tahaka ny Abrahama dia lazaina fa zanaky Abrahama. Nomeny fanamasina avao teo fa na dia efa tonga any an-danitra aza ny olona. Faly Abrahama nahita Lazarosy dia nitrotroiny teny atratrana. Tiany loatra tonga taty Lazarosy, lay olona malahelo kely, faly nahita Lazarosy trotroiny teny atratrana. Nona fanany olona Abrahama. Zanaky ny rahalany Abrahama Lota no anarana, izay efa nandratra ny fony. Potika tany Sodoma fa nivonjeny Abrahama nandritry ny alina nandefa miaramila ny sitokotoko izy namonjy an'izany rahalany zany. Olo ny famonjena ny hafa i Abrahama. Ny teboka fa fito nananany dia zao nijery ny gentilisa amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Andaontsika hijery an'ireo gentilisa tsy manana amin'i Jesosy, hanambarany Kristy amin'izy ireo isika, ilazany amin'ny Kristy amin'izy ireo isika. Raha zany ho nitanjonao izy falebiazana omena Andriamanitra anao, ahafahantsika hijery ny gentilisa. Misy mandray zavatra veto androany, fito ny teboka ny menanao teo, aza atao misy raraka ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Wow, avereny miaraka amiko zao Jesosy io, misaotra anao aho fa nitamanokana ny fanahiko ianao, namonjy ahy ianao androany, na ny miafatra ahy ianao androany, manomboka eto.